To life's weary questions. Spirit of comfort, Spirit of love, Spirit of God. The absolute solution to everything, to everything. Dear Holy Spirit, Author of creation, You are heaven's beauty and the glory of your presence is the glamour of my life. Lord, you're the Father who lives in me. The breath of creation. Lord, you are Spirit of truth, Spirit of grace, the glory of your presence is the glamour of my life. Lord, you're the Father who lives in me. Dear Holy Spirit, Author of creation, you are heaven's beauty, Lord, and the glory of your presence, Lord, is the glamour of my life. Lord, you're the Father who lives in me. Miankohoka aminao izay androany, Tompo, fa mendrika ianao. Ny voninahitra sy ady, fanapahana sy fahefa anao avokoa, Tompo. Ny voninahitra sy ny ady, fanapahana sy fahefana anao avokoa, Tompo. Anao ny fanjakana, ny hery rehetra, voninahitra mandrakizay. Anao ny fanjakana, ny hery rehetra, voninahitra mandrakizay. Oh. Hallelujah Anao, voninahitra ho Anao, Mpanjakanay. Oh. Haleloia ho an'Zanak'ondry, haleloia dia ho Anao irery. Haleloia, haleloia. Hallelujah, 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 ho an'Zanak. Shakatalagabo, Makobo Sufrakapa, Makabasaya Baros Koprakatalagabo, Manta Paradiga Barabashaya Boko Boko Bo, Makobos Koprakapara Basaya Gris Katalagabo, Makobo Shakatalagabo, Makapara Basaya, Makobo Sukaprakatalagabo, Makapara Basaya, Manta Koboro Sakatalagabo, Makapara Basaya Bonda Baros Kataligi Bonda, Makapara Basupra Kaparagada, Lika Baba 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 Shakataya. Oh, hallelujah. Alleloia. Praise God, praise God, praise Derain'Andriamanitra. God. Derain'Andriamanitra. I'd like to welcome you this morning. Te hiarahaba anao a tonga soa amin'izao maraina Part izao. of the day where you might be hearing us from. N'aiza n'aiza toerana andrenesanao anay amin'izao fotoana izao dia miarahaba anao tonga soa. This morning we are going to make tremendous power available. Amin'izao maraina izao dia mamotsitra hery a goavana The isika. Lord is so gracious and kind. Ny Tompo a dia mamindra fo sady tsara. Wherever you are, just go ahead and thank the Lord. N'aiza n'aiza misy anao a dia tiako ianao hisaotra ny Tompo amin'izao fotoana izao. The Bible says, "Be anxious for nothing." In other words, take no thought for anything. But he says, "With prayer and supplication, make your request be made known unto God." Hoy izy ny Baiboly aza manahy amin'inona na amin'inona fa aoka ho amin'ny fivavahana sy ny fifonana ary fangatahana. Thank you, Holy Spirit. Misaotra Fanahy Masina. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. Thank you, Father. Misaotra Ray raka. Bakobo sata lagabonda marakashala barakabonda malako borobo saka brakata lagabonda makaparakata karakata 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 kobarabasaka bonda. The Lord remembers you this morning. Ny Tompo dia mahatsiaro anao amin'izao maraina izao. Yes. Eny. Oroshalabakabonda marakatia parakasaya ronda parakatia kapraka parapata ponda parabasaya pareko ponda praka parapata Boko ponda. This morning we bring into existence that we have in our kingdom to the full manifestation of that which we have in this earthly world. Andro amin'izao maraina izao tsika dia hitondra ireo zavatra rehetra izay efa ananantsika ao amin'ny fanjakana izay misy antsika ho eo am-pelatananao. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. Father, we are so grateful for your love. Tompo mankasitraka anao izay ny amin'ny fitiavanao. We are so grateful for the precious Spirit of God, our teacher and our guide. Mankasitraka indrindra ny amin'ny Fanahinao Masina. Thank you for all that you came to do for us. Thank you for the word of God. Mankasitraka ny amin'izay rehetra nataonao, misaotra noho ny amin'ny teninao. You didn't leave us alone. Ianao le manafaka anay. You told us that I will never leave thee nor forsake thee, but I will be with thee even unto the end of the age. Ianao no efa nilaza fa homba anay mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. Bakorobo shala barakapanda. Mandele bakoprakata ikiponda. Makoporobo sakatala kabonda. Makoparagadia parabasaya. Makoparagadila gabrakala bakoponda. Manda brakada ligi parakada. La kopo shata la kabonda. Makapali kabonda paragada. Laka paragada lika parabasoko brakada lika bonda. Manto paki bonda graska vrakadila gabrakabonda. Makopo sakapali kebonda. Makopokoponda gilagabrakabadakabonda makabrakabadedekebonda bakoposkabrakatadakabonda makobrakadilakabrakabonda makopakibonda bakobrakadalakabonda makabadalakabonda makadalakabonda makadalakabonda yakadalikadalakadakadobrakabadedekabonda bakobrakabadedekabonda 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 bakobrakabadedekabarakada Makapadelekabonda brakupakata rakadadakadakadakadakadakada Jakaponda brakapatelekabonda makobrakapatelekabila barakabonda bakabrakapatelekabonda bakobrakapatelekabonda bakobrakapatelekabarakata Jakadalekabonda brakapatelekabarabasakabonda bakobrakapatelekabonda brakupaskatalikibanda Jakadalakataka zobrakabidakabrakabonda bakobrakapatelekabonda Jakata, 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 japatelekabonda, matebrokobonda, brakabatelekabonda, bakabrakabonda, brakabatelekabonda, bakobrakabatelekabonda, brakupaskatelekibonsa, jakabonda, brakupaskatelekabinabonda, makobrakabatelekabarabasakabonda, bakobrakabatelekabonda, bakabrakatelekadalakabonda, bakobrakabatelekabinabonda, makatatakabonda, bakabrakabonda, brakabatelekabonda, bakabatelekabrakabatelekabonda, makobrakabatelekabonda, bakobrakabatelekabonda, bakabrakabatelekabonda, bakobrakabatelekabalikabonda, brakupaskatelekaba, jakatelekabonda, brakabatelekapilakabrakabonda, mantopakiboska brakabatelekibonda, bakobrakabatelekapilakabrakabonda, brakabatelekaba, jakatelekabonda, brakabatelekabalikabonda, bakobrakabatelekabalakabonda, makabakabajakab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 a. Makabarakata, Lengraka Zifraska Brakatele Kaponda, Bakabrakapatele Kaponda, Bakobrakapila Kabrakapali Kaponda, Masuprakatila Kabrakaponda, Bakobrakapila Kabrakapatele Kaponda, Bakobrakapatele Kapila Kabrakaponda, Bakobrakapatele Kaponda, Bakupaskatela Kaponda, Makapasa Yakatele Katele Kaponda, Bakobrakapatele Kaponda. Oh, thank you, Lord Jesus. Oh, misaotra Tompo Jesosy. Hallelujah. Alleloia. I have a portion of scripture which I'd like to show you. Misy tenin'Andriamanitra izay tiako hozaraina aminao a. Second Chronicles. Tantara faharoa. Second Chronicles. Tantara faharoa. Chapter number 14. Toko faha-14. Tantara faharoa toko faha-14. We are going to read from verse number 9. Dia vakintsika manomboka amin'ny andininy fahasivy. An inspiring story that we find in the Word of God. Ah, tantara izay tena mampientana ity tantara ity. This portion of scripture, it reassures us of our place in God. Ity tantara ity dia mampiseho ny toerantsika eo amin'Andriamanitra. Jesus Christ didn't come to die for nothing. Jesosy Kristy dia tsy tonga maty tsy amin'ny antony izany. Maty, tsy tonga matimaty foana izany izy. The Bible shows us that he is the Father of glory. So if he is the Father of glory, what are his children called then? That means his children are called glory. We are glory. We are the stars of God. We are the crown of God. Izy ilay antsoina hoe Rain'ny voninahitra. Raha ohatra ka Rain'ny voninahitra izy, iza izany ny iantsoana ny zanany? Voninahitra ny iantsoana ny zanany. Isika izany ilay voninahitra, isika ilay star. But look at Second Chronicles chapter 14, then we'll pray. From verse number 9. Andeha ary hojerentsika ny Tantara faharoa toko faha-14 manomboka amin'ny andininy fahasivy. Oh, thank you, Lord Jesus. Oh, misaotra Tompo Jesosy. As you see what this scripture is talking about, you will know that what God gave you is unlimited possibilities. Raha ohatra ianao ka mamaky an'ity tantara ity dia ho hitanao hoe Andriamanitra dia efa nanome antsika fahafahana tsy misy fetra. Free to dream. Nofinofy maimay malalaka. No limitations whatsoever. Tsy misy fetra izany. As far as your eyes can see. Any amin'ny faran'izay lavitra hitanao indrindra. Because of the backing that you have. Because of the one that is inside of you. Satria noho le ao anatinao a. The greater one lives inside of you. Lehibe indrindra le monina ao anatinao. Is greater than the one that is in the world. Lehibe indrindra noho ny amin'izao tontolo izao le monina ao anatinao. Verse number 9. Andininy fahasivy. And they came against them, Zerah, the Ethiopian, with a host of 1,000, and 300 chariots, came unto Marash. This was trouble coming. Verse number 9. Second Chronicles chapter 14, verse number 9. Ary Asa nivoaka hiady taminy, dia samy nilahatra hiady teo an-dohasahan'ny Zefata akaikin'ny Maresy izy. Verse 10. Then Asa, this was the king of Israel at that time. Then Asa went out against him, and they set the battle in array in the valley of Zephath at Maresh. Ah, andininy fahafolo. Ary Asa nitaraina tamin'i Jehovah Andriamaniny ka nanao hoe: Jehovah ô, it's not the same chapter. Ary Asa nivoaka hiady taminy, dia samy nilahatra hiady teo an-dohasahan'ny Zefata akaikin'ny Maresy izy. Tsy mitovy moa izany ny Baiboly teny anglais sy ny teny gasy. Izay ny fahasivy. Okay, let's then read verse. 8. You just match it with what I'm reading from this side. So verse number in the King James version, which I have here, the English one, in verse number 11 of Second Chronicles chapter 14, because sometimes, especially the Old Testament, there are some minor differences that you would find in the Malagasy version and the English version in terms of the numbering of the verses. Tsy mitovy moa zany ny dika ny fandaharana ao amin'ny Baiboly King James sy ny Baiboly malagasy, dia hovakintsika araka n'izay fanononan'ny pasteur azy le izy, fa mety tsy mitovy ny andininy. So, verse 11, from what I have, it says, "And Asa cried unto the Lord his God," because there was trouble. He says, "And Asa cried unto the Lord his God and said, Lord, ha, yeah, it is nothing with thee to help, whether with many or with them that have no power. Help us, O Lord our God, for we rest on thee. And in thy name we go against this multitude. O Lord, thou art our God. Let no man prevail against thee." Alleloia. Hey! Ny antsika indray dia andininy fahafolo, hoy izy hoe: Ke ba ba ba. Ary Asa nitaraina tamin'ny Andriamaniny ka nanao Sheta hoe: ba ba ba. Jehovah ô, tsy misy afa-tsy ianao no She mahavonjy ba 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 ny ba. tsy manan-kery raha iadiany maro izy. Ka vonjeo izahay, Jehovah Andriamanitray ô, fa ianao no iankinanay, ary ny anaranao no andehananay hiady amin'ireto olona ireto. Jehovah ô, ianao no Andriamanitray, aza avela hisy olona haharesy anao. Alleloia. Thank you, Lord. Misaotra Thank you, Tompo. Lord. Misaotra Tompo. I don't know what you're dealing with at this point, Tsy fantatro hoe inona. but I bring you a word from heaven because this morning we are fighting from heaven. Tsy fantatro hoe inona ny zavatra atrehanao mitovy amin'ity ten'Andriamanitra ity, fa ankehitriny ako dia hiady avy any an-danitra tsika ary hamototra teny avy any an-danitra ho anao aho. He says, "It is nothing." This is us was talking. He says, "It is nothing with thee to help, whether with many or with them that have no power." He says, "It's nothing. As long as you are involved, God, we are rest assured that no man will prevail against thee." Hoy izy hoe tsy Eh. misy mahavonjy. Tsy misy afa-tsy ianao no mahavonjy ny tsy manan-kery. Tsisy nininona tsisy dikany ao aminao ny zavatra rehetra, fa ianao no iankinanay, ny anaranao no andehananay. Makabarabasaya. Ary aza avela hisy olona haresy anao. Alleloia. It says, "In thy name we go out against this multitude." Ozy hoe ny anaranao no iankinanay ary ny anaranao no andehananay amin'ireto olona ireto, olona maro be ireto. I'm not sure what has gathered against you and your family. Tsy fantatro hoe inona ny zavatra mitangorona miady aminao na ny ankohonanao. Yes. Maybe it's the Amalekites of this day. Mety hoe ny Amalekita amin'izao andro izao. Maybe it's trouble at work or in your career or in your affairs to do with life. Mety ady eo amin'ny raharahanao na eo amin'ny zavatra mahakasika ny fiainanao. This morning, Amin'ity maraina ity we release the forces of life. Hamotsotra hery ny fiainana isika. Because there's a law that is at work with us. Satria ny Tompo dia miaraka amintsika. It's the law of the spirit of life. Ny lalàna ny fiainana dia zay miaraka amintsika zay. Oh, thank you, Lord Jesus. Misaotra, Tompo Jesosy. Thank you. Go ahead and pray wherever you are. Ka n'aiza n'aiza misy anao Making tremendous power available. Dia hivavaka tsika hamotsotra hery goavana isika eny. In thy name we go out against this multitude. Amin'izay anaran'izay no ivoahantsika hiady amin'ireo. For it is nothing with thee to Job, whether with many or with them that have no power. Satria tsy misy Baraka barakada. tsy misy afa-tsy ianao no Boroskarakadila gabrakabona. Ianao no Boroshakila gabrakadala gabona. We have no might against this great multitude, but our trust is in God. Isika tsy Gebaradila koja brakadila gabrakabona. Mande gabalega dosha brakadila gabrakabona. Balakazakila kabrakabonda brakapara pasaya. Bale grakatila kabrakabonda. Mande brosha kabrakabonda brakapara pada. Langrakatele keponda brakatila kabrakabonda brakatia kaponda. Bashakatala kaponda brakapala kaponda. He's called the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Izy le Andriamanitra aby izy le antsoina hoe Mande kiza Andriamanitra Abrahama sy kabraka parakada. Nothing is too difficult for our God. Ye barakosa brakatila kabrakaponda. Bale kroska brakapala kaponda. Bale kroska brakaponda brakaponda. He parted the seas. Mande griska brakaponda. He caused water to come out of the desert. He caused water to come out of the rock. Izy le mamoaka Shepa kiza usa parakatia kaponda brakaponda. Yes, he brought manna into the camp of Israel. Izy le Andriamanitra nitondra ny zanak'Israely. He delivered the children of Israel with a strong hand. Nitondra ny nanavotra ny zanak'Israely. He can deliver you this day. Ary amin'ity androany ity hanafaka Eh, anao izy. kabalabashata lakabonda. He delivered Shadrach, Meshach, and Abednego. Izy le nanafaka Bale ny kroska brakaponda bradakaponda. Yes, he delivered them from the fiery furnace. He showed up as the fourth man. Yakapala katele keponda brakapara kaponda. That fourth man is still available today. Oh, shakapala kaponda. He delivers, he rescueth. Bola kila kabrakapola brakatala kaponda. Mande brakina manda groshka bradigatala kaponda. Rongla kila, longla kila, longla kila, longla kila, longla kila, longla kila. He delivered Daniel from the den of lions. Izy le Andriamanitra Mande nanafaka broska Daniela brakapala tao kata. am-bavan'ny liona. He shut the mouth of the lions. Shakapala kabonda. And gave Daniel dominion over the lions. Shapina mando groska laka brakabonda. Bala kraski laka brakabonda. He worketh signs, miracles, and wonders. Jepaliga doje brakatila kabrakadosa. Mande broska brakapala kata. Yandeka, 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 yandeka. It is nothing to him to save with few or to save with many. Ronsa penemande gliria kaliga brosha kabrakabonda. In his name we go against this multitude. In this name we go out against this multitude. Olona maro be ireo. Bakasaka palakabonda. Balekosaka brakatalakabonda. Mande proskadaka brakabonda brakabonda. We speak to the challenges of life. We speak to the trials and the tribulations of life. Yeah, karabasaka brakabonda. Even this morning I obtain grace for you. I obtain grace for you. I obtain grace for you. In the name of our Lord Jesus. Bakatela katela kaponda. Bale cross kabra kapatela kaponda. Bakabra kapatela kaponda. Bakopatete prokopatela kaponda. Bakobraskatela kapida ponda brakatela kaponda. Borakapatela kaponda brakapatela kapatela kaponda. Bala kruska brakaponda brakatela kaponda. Bakabrakapatela kaponda. Bakabrakapatela kaponda. Bakabrakapatela kaponda. Bokabrakapatela kaponda. Boshakatela kaponda. Bashakatela kaponda. Shakatela kaponda. Bakiza brakatela kaponda. Baroko brakapatela kaponda. Bokabrakapatela kaponda. Bakabrakapatela kapida boko baki ponda. Balaka brakaponda brakapatela kaponda. Manda kroska brakapatela kaponda. Baka brakaponda brakaponda. Baka brakaponda brakapala kaponda. In the beginning, God created the heavens and the earth. Bakasaya. Tany amin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. And then something happened. Ary nisy zavatra nitranga. The earth Ny tany was void, full of darkness. Ny tany dia tsy misy endrika sady Ay. tamin'ny lalina. But the Spirit of God hovered over the face of the earth Fa ny fanahin'Andriamanitra nanongotra tambony because it was time for recreation. Ah, satria teto ny tonga ny fotoana famerenana Then God said, "Let there be light," and light showed up. Dia hoy Andriamanitra hoe Ah. zava dia misy zany. If there's any area in your life that is dark, Eo amin'ny any fiainanao area of your life that is void of life, eo amin'ny fiainanao mety misy faritra aizina mety foana that might be full of darkness, mety misy endrika aizina. In the name of Jesus, I call forth life into your life. I call forth light into your life. Fiainana amin'ny In the name of Jesus, from this day onwards. Amin'ny anaran'i Jesosy. Yes, arise and shine, Mitsangana for your light has come. fa tonga ny fahazavana. Yes, it's time to shine like never before. Fotoana izao hamiratanao mihoatra noho ny hatramin'izay. Makala bashaka dalika bona. I prophesy that kings are coming to the brightness of your rising. Manonona amin'izao fotoana izao In the name of our Lord Jesus. Your light has come. ny fahazavana. Your light has come. Tonga ny fahazavana. Your light has come. Tonga ny fahazavana. Your light has come. Tonga ny Your light has come. Tonga ny fahazavana. Shateba kosa parakata. Linga parakatila kaproska lakatele keponda. Mande proska liga parakatia kaprakaponda. Boraskila kaprakto koprakapila kaprakateska. Ronkrakila katesta. La pale katila kaprakatele keponda. Manto prakatila kaprakaponda prakapatele keponda. La kosa prakapatele keponda. Mante paya, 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 mante paya. Leka paliga shalabaka ponda. Malego poska laka brakto kobraka diga braka ponda. Le gruska laka dia kapronda gila gra asto baleka paleka kusaka delege dalaka polodo dododo kadika dalaka shaliga pakuza brakto koponda. E supaya kizubatse kila astes. Jepro koponda baki laka braka ponda. Baka braka ponda braka dalaka ponda. Alabaka parabasaya. Thank you, Lord Jesus. Tompo Jesosy. Thank you, precious Spirit of God. Misaotra fanahy sarobidin'Andriamanitra. Orokobo shakaba. From everlasting unto everlasting, thou art God. Ianao ilay Andriamanitra izy hatrizay hatrizay ary maharitra mandrakizay. Thank you, precious Spirit of God. Misaotra fanahy sarobidin'Andriamanitra. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. I have another portion of scripture that I would like to show you. Misy soratra masina izay tiako aseho. At this time, we're going to read from First Samuel, Hamaky teny ao amin'ny Samoela voalohany. First Samuel chapter 14. Samoela voalohany toko 14. Oh, glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra, haleloia. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. I'll read from verse number 1 to verse number 6. Vakintsika manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. This was Jonathan. Tantaran'i Jonathan. From verse 1. Now it came to pass upon a day that Jonathan the son of Saul said unto the young man that bare his armor, "Come and let us go over to the Philistine garrison that is on the other side." But he told not his father. Verse 2. And Saul tarried in the uttermost part of Gibeah under a pomegranate tree, which is Migron. And people that were with him were about 600 men. Verse 3. And Ahiah, the son of Ahitub, Ahitub's brother, the son of Phinehas, the son of Eli, the Lord's priest in Shiloh, wearing an ephod. And the people knew not that Daniel was gone. Verse 4. And between the passages by which Jonathan sought to go over unto the Philistine garrison, there was a sharp rock on one of the side, and a sharp rock on the other side. And the name of the one was Bozez, and the name of the other Seneh. Verse 5. The forefront of one was situated northward against Michmash, and the southward against Geba. So from verse number 1 to verse number 5, let's read it. Vakintsika manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy a. Ary tamin'ny indray andro dia hoy Jonatana zanak'i Saoly tamin'ny zatovo nitondra ny fiadiany: "Andeha isika hankany amin'ny maramilan'ny Filistina izay ery andafy ery." Nefa tsy nilaza tamin'ny rainy izy. Ary Saoly nitoetra teo an-tsisin'i Gibea teo ambanin'ny hazo ampongabendanitra any Migrona, ary ny vahoaka teo aminy dia tokony ho 600 lahy. Ary teo koa nisalotra efoda Ahia zanak'i Ahitoba, rahalahin'i Ikaboda zanak'i Fineasa zanak'i Eli, mpisoron'i Jehovah tany Silo. Fa tsy fantatry ny olona fa lasa Jonatana. Ary teo an-daniny roa, teo antenatenan'ny ady lalana izay nitadiavan'i Jonatana hankanesana ao amin'ny maramilan'ny Filistina, dia nisy harambato kioloha, ny anaran'ny anankiray dia Bozeza, ary ny anaran'ny anankiray kosa Sene. Ary ny iray amin'ireo harambato ireo dia nijoro avo teo an-daniny avaratra manandrify ny Mikmasy, ary ny iray kosa nijoro avo teo atsimo manandrify ny Gibea. Aleloia. Makaba shakatala kila baba moroko boko bonda. Makapara kasaya boroko mokobo shakatala kapo makapara katala Rekashanda sakerishindi siara rakashanda sa. Oh, hallelujah. Haleluya. Now, verse number 6. First Samuel chapter 14, verse number 6. Then, and Jonathan said to the young man that bare his armor, "Come, let us go over unto the garrison of these uncircumcised." Eish. No, look at it now. It says, "It may be that the Lord will work for us, for there is no restraint to the Lord to save by many or by few." Again, we see it here. Jonathan spoke about the same thing. Andeha vakintsika ange ny andininy fahenina amin'ilay Samoela voalohany toko 14 e. Ary hoy Jonatana tamin'ny zatovo mpitondra ny fiadiany: "Andeha isika hankany amin'ny maramilan'ireo tsy mifora ireo, angamba homba antsika Jehovah. Fa tsy misy mahasakana an'i Jehovah tsy hamonjy na amin'ny maro na amin'ny vitsy." Izay no nambaran'i Jonatana. Bakabasaya. Rekashanda. Thank you, Lord Jesus. Wherever you are, just lift those beautiful hands up high. N'aiza n'aiza misy anao dia asandrato. It is not with the Lord whether to save with few or with many. Tsy misy mahasakana an'Andriamanitra tsy hamonjy anao Kabale izany na koshata maro na barakata. vitsy. Mande barakatia ponda baraka ponda. La kupa saya ponta paaya. Jate te te ki ponda brakupas katali ki ponda. Maka para pasaya ponta paki ponda. Rakata la kataka sovrakati la kabraka ponda. Mande pakupas katala kaponda. Bako braka ponda braka dila kabraka ponda. Baka pata daka baka ponda. Bako braka pata braka pata la kaponda. Maka braka pata la kaponda. Mante paki boska la kaponda. Baka paragatia bora bashakataya. Laka pata la kaponda. Bako braka pata la kaponda. Baka pasaka daka braka ponda. Baka braka ponda braka pata la kaponda. Maka pata daka kaponda. Maka baska la kaponda. Maka poska tali kiponda. Baraka da braka de la katia kaponda. Bako braka di la braka de la katia braka ponda. Maka za braka ponda braka ponda. Baka braka pate la kaponda. Baka braka ponda braku paska de la kaponda. Maka basaya yaka poska braka pate la kaponda. Mako braka pate la kaponda. Baka pasu braka de la kapida ponda. Baka pate de de kaponda. Mako braka pate la kapida ponda. Bako braka de la kaponda. Bashaka de la kaponda. Bako braka dia kapakia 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 raka da la da la da la da la da la da la kaponda. Bako braka pate de de braka pate la kaponda. Bako braka pate de ka braka pate braka pate la kaponda. Bako braka pate la kapida barakata. Jaka pate la kaponda braka pate la kapida. Rako braka pate la kaponda braka pate la kapida. Bako braka pate la kaponda braka pate la kapida. Bako braka pate la kaponda braka pate la kaponda. Bako braka pate la kapata. La kobra kapila kapra kaponda. Mako braka pate la kapida kaponda. Bako braka pate. Marakata la kaponda. Bako braka ponda. We are marvelously yoked of the Lord. Yes. We are marvelously yoked of the Lord. Isika dia tena miankina In the name of our Lord Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. Yaka parabasaya. I bring you help from heaven. Mitondra ako fahasalamana ho anao avy any an-danitra. Yes. Eny. Rosha lege ponda galaga ponda. Baraka baliga ponda brakatila ga braka ponda. Baleka pasha talaga pa. Laka paka ponda braka ponda. I bring you strength. Mitondra ako tanjaka ho anao. The Lord is the strength of your life. Ny Tompo dia hampatanjaka anao Oko amin'ny zavatra parakata. rehetra iainanao. Yele barakasika prokoponda. Maleko ponda brakaponda. I bring you hope in the name of Jesus. Mitondra fanantenana ho anao amin'ny anaran'i Baka Jesosy. parabasaya. The Bible says, "Hope maketh us not ashamed." Hoy izy ny Baiboly hoe ny fanantenana dia tsy mahamenatra. Because the love of Christ is shed abroad in our hearts Fa ny fitiavan'i Kristy by the Holy no Ghost. mampitoetra izany ao anatintsika. Eh, karabashakabaya. Borokobonda barabasaya. As he is, so are we in this world. Fa tahaka azy isika eto amin'izao tontolo izao. Boroshele barakata. Langele gila gabronda balika talakata. Roshalika talika talaka talika talaka talika ta. Mande broko balika ponda braka palika ponda. Bako poko ponda bako poko ponda bako poko ponda. Bako poko ponda bako poko ponda bako poko ponda. Bako poko ponda bako poko ponda. Bako poko ponda bako poko ponda. Bako broko ponda bako poko ponda. Bako poko ponda shata laka ponda. Bako braka ponda braka telaka ponda. Bako braka pate pida baku bakata. Rakro braka dilaka brakata. Jaka braka telaka ponda. Braku paska telaka ponda. Bako braka telaka ponda. Bako braka pate laka ponda. Fa ny Fanahy Masina Oh, thank you, Lord no mampidina Jesus. izany Tompo. Misaotra Tompo Hallelujah. Jesosy. Alleluia. Praise God. Derain'Andriamanitra. We are making power valuable, Mamototra hery goavana isika. Causing changes in the realm of the spirit. Izay mitondra fiovana ao amin'ny tontolo ara-panahy. We know what to do. Fantatsika ny ataontsika. We have come to realize our place. Isika dia tonga maka ny toerana manatanteraka an'izay The anjarantsika. Bible shows us that He has given us freely all things to enjoy. Andre ny Baiboly dia milaza fa efa nomeny antsika ny zavatra rehetra mba Ah, hifaliantsika. do you know what that means? Fantatrao ve ny dikan'izany? Let me show you the scripture, Romans chapter 8, verse 32. Roma andeha asehoko anao ny soratra masina Romanina Romans toko chapter 8, fahavalo. verse 32. Andininy faha-32. Make this scripture your meditation today. Ity tia soratra masina ity dia tiako hosaintsainao amin'ity androany ity. Mandritra an'ity androandroany Because you ity. see, we are more than conquerors. Hoy izy hoe isika dia manoatra noho ny mpandresy. Let's start from verse 31. Romans chapter 8, verse 31. Andeha ange atombokontsika amin'ny andininy faha-31 to Romana Hey. toko fahavalo. It says, "What then shall we say to these things? If God be for us, who can be against us?" Ha. Hoy izy hoe Oh boy. inona ary no lazaintsika ny amin'izany zavatra izany raha Andriamanitra no homba antsika, iza Listen. no hahatohitra antsika? No Alléluia. man Henoy ahy, tsy misy olona. can stand against you successfully. Tsisy olona afaka hijoro hanohitra anao Because you are izany a, backed hahatonga anao from tsy heaven. hahomby. Satria ianao dia olona avy any an-danitra. I showed you two portions of scripture. The first one was King Asa. You were surrounded by 1,300. This is a lot of a million people. Tsy misy olona afaka manohitra anao izany. Hitantsika izany tamin'ny tantaran'ny mpanjaka ny Asa teo a, ilay a, olona marobe nanohitra And azy. I showed you another one of Jonathan. Dia nasehoko anao ihany Trouble koa yet come. ny tantaran'i Jonatana He went teo out anatrehan'ny without Filistina. the consent of his father. His father was not aware, but he went out. Tantaran'i Jonatana izay naseho izay nivakina taminao teo a. It came to a point, he says, the Bible says he inquired of the Lord. Then he reminded God, he says, "God, it is nothing to save whether with many or with few." Ny rain'i Jonatana dia tsy nahafantatra akory ny izay programa nataon'i Jonatana. Fa izy hoe andeha isika hiakatra fa tsy misy mahasakana an'Andriamanitra tsy hamonjy antsika izany. What did they say? What did they do? Inona ny zavatra hitany, inona ny zavatra nataony? No man can come against you successfully. Tahaka an'izany koa ianao, tsy misy olona afaka hanakana ny Because you fahombiazanao and God izany. are one. Satria ianao sy Andriamanitra dia iray ihany. Let no man cheat you out of God's best. Tsy misy olona afaka hanao tsinontsinona an'Andriamanitra izany, haharesy an'Andriamanitra izany. When you come to understand these things, you realize that you're a champion. You realize that you're on the top. Rehefa tonga saina amin'izany tantara izany ianao, amin'izany tenin'Andriamanitra izany ianao, dia fantatrao fa ianao ilay tompon-daka, ianao ilay eny amin'ny avo. Look at it again, verse 31. What shall we say to these things? If God be for us, who can be against us? Hoy izy hoe raha Andriamanitra no homba antsika, iza ny hahatohitra antsika? Hey, look now, verse 32. Dia jereo ange ny andininy faha-32 e. Verse 32, he says, "He that spared not his own son, but delivered him up for us, how shall he not with him also freely, freely, freely give us all things?" Dia hoy izy ny andininy faha-32, henoy ange e, izay tsy niaro ny zanany lahy, fa natolony hamonjy antsika rehetra izy. Tsy omeny antsika miaraka aminy maimaim-poana koa va ny zavatra rehetra? Maimaim-poana ny zavatra In a rehetra. moment of time, Mety misy fotoana. you're going to be speaking blessings over this day. Misy fotoana dia hanonontsika You're fitahiana ho going to be an'ity andro declaring ity. the word of God. Hanambara tenin'Andriamanitra isika. That same word that created this earth, the heavens and the earth, from a position of voidness, from a position of darkness, is that same word that we're going to be speaking. Dia tahaka an'izany mihitsy. E maka ny toerantsika isika hiteny amin'io aizina io, hikisaka. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. Maybe you're experiencing a situation which they might have thought, they might have told you that this is hopeless. There's no coming back. Mety tonga eo amin'ny miaina, mety miaina trangan-javatra ianao a, izay tsy hitanao a, izay lalan-kivoahana, tsy misy fanantenana intsony, dia te hiverina ianao? Te hamotsitra? Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo. Thou art God. Ianao From everlasting unto everlasting, thou art God. Ianao ilay Andriamanitra izy hatraizay ary mandrakizay. Thank you, Lord. You are righteous. Misaotra Tompo. You are gracious. Ianao ilay There is no other mahatonga name like tsara. you. Tsy misy anarana Oh, tahaka ny anarana. thank you, Ambony Holy ny Spirit. anaranao. Misaotra. Thank you for leading us in the paths of righteousness. Misaotra mitarika anay amin'ny lalan'ny Thank you for giving us the precious Spirit of God, our teacher and our guide, Misaotra nanome anay ny fanahy sarobidin'Andriamanitra izay mampianatra anay. Faithful and just. Matoky ary marina izy. Thank you, Lord. Thank you, Misaotra, Lord. Tompo. Misaotra. Oh, glory to Misaotra, God. Tompo Jesosy. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Sometimes we say, Mety misy fotoantsika miteny hoe what God did for one, He can do also for you under the same circumstances. Hoe inona ny zavatra nataon'Andriamanitra amin'ny zavatra amin'izao zavatra atrehanao zao. But listen now. Fa henoy aho ankehitriny. Even if He has never done it for anyone, even if He has never done it for anyone, Raha mbola tsy nanohitra nandahanao izy, He can still do it for you. Dia mbola afaka manao izany ho anao izy, mbola afaka ataony izany ho anao. Look at this scripture. Henoy ange jereo ange le soratra This is masina. My word for you this morning. Ity ny teniko ho anao amin'izao maraina izao. First Corinthians chapter 3. Don't ever forget this scripture. Don't ever forget it. Korintiana voalohany toko fahatelo, aza Don't adino ever mihitsy ty forget it. Aza adino mandrakizay ty Hey. soratra ty tenin'Andriamanitra ty. Hey, Aza adino. Do you know that the word of God is true? Fantatrao ve fa ny tenin'Andriamanitra dia tena marina? We are not just sharing these things to make you feel good. No, this is Zay. reality. This is truth. Zay tsy mizara tenin'Andriamanitra ho anao mba hahatonga anao mahazoazo aina, tsy izany. Ny tenin'Andriamanitra dia tena fahamarinana. First Corinthians chapter 3 from verse 21. Korintiana voalohany toko fahatelo andininy faha-21 ny tenin'Andriamanitra izay hoentiko aminao ary aza adino mandrakizay ty tenin'Andriamanitra. Therefore, let, verse 21, therefore, let no man glory in man, for all things are yours. All Hoy izy hoe, things are yours. If you are connected to us and you're under the influence of my voice, you can just write it in the comment section. All things are mine. All things are mine. Hoy izy ny andininy faha-21 hoe ka dia aza misy manao olona ho reharehany fa anareo ny zavatra rehetra. Alleloia, anao ny zavatra rehetra. Amin'izao fotoana izao ianao soraty ao anaty commentaire hoe any zavatra rehetra, any zavatra rehetra, fa ny fiainana dia ara-panahy dia arak'izay no sintominy eo aminao. Any zavatra rehetra. Anao ny zavatra rehetra. Anao zavatra rehetra. Alleloia, alleloia, ambarao fa anao ny zavatra rehetra. All things are yours. Soraty eo amin'ny commentaire zany hoe anao ny zavatra rehetra. All things are yours. Anao ny zavatra rehetra. That includes that opportunity that you're looking for. Ao anatin'izany io varavarana misokatra io sehatra izay Your name is on that thing. Your name is on that thing. Ao anatin'izany ny anaranao. That includes the money that you're expecting. Ao anatin'izany le vola That andrasanao. money has your name on it. Ao anatin'izany le zavatra andrasanao. Is it a Ny anaranao car? dia ao anatin'izany. Your name. That's why you shouldn't be, you should be troubled by the success of anyone. Zay ny tokony tsy hampatonga anao hoe sikorotana ianao mahita ny fahombiazana Because sasany hoe all ary zany mba ahoana? all things are yours. Satria ozy hoe ny zavatra rehetra dia All anao. things are yours. Anao ny zavatra rehetra. Anao zany ny fahombiazana. Thank Aza you, Lord mitsiritra ny Jesus. fahombiazan'ny hafa. Thank you, Lord Mahomby. Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. All things are yours. Ny zavatra rehetra. All things are yours. All things are yours. Tsy misy All things na are inona na yours. inona ka tsy anao fa anao ny zavatra rehetra. Rekashanda sakirishindisia rarakashanda. Whatever is good for people and it's good for God, it's yours. Raha misy zavatra tsara hitanao eny amin'ny Your olona, name is upon that thing. Anao koa zany. Ny anaranao dia voasoratra ao Do you know the anatin'izany manana Bible zavatra says, tsara. Fantatrao ve He hoe told us to preach the gospel to every creature. Do you know what that means? Fantatrao ve fa ozy ny Baiboly hoe torio ny filazantsara amin'ny zavaboary rehetra? Fantatrao ve ny dikan'izany? Pray wherever you are. I'll tell you in a moment. Just go ahead and pray. Mivavaha amin'izao Something is fotoana izao. Happening right there where you Misy are. zavatra mitranga eo amin'ny toerana izay misy Something is anao happening ankehitriny. right there where you are. Eo amin'io toerana misy anao io misy zavatra Go ahead and mitranga. pray now. Rekashanda La sakirishindisi. shate bonda barakada. Roko shanda Mande boko bonda brakapala basaya. This morning we are releasing the forces of life. Amin'izao maraina izao tsika dia mamotsy Shatebakasalabakosotopooya. Ele barakasaya. Morokopora bila gabrakta gila gabrakta gila gabrakta rakapara basaya borokoponda gila gabrosha kabaki ponda bako paka bako paka bako paka bako paka bako paka yakata la basaya lakupaki zobrakate rakato paka paya yakaparako soko brakabona balakroska brakabona. If that same spirit that raised Jesus from the dead, if that spirit lives inside of you, it will vitalize, it will make alive your mortal bodies. Ilay fanahy izay nanangana an'i Jesosy Ay, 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 ay. Maty izay no mitoetra ao anatinao ary mamelona ny vatanao izay mety maty. Kebarakasa kaprakabonda. Rondolo boshendele barabasakabaya. Lengra kila kaprakadosha. Bareko pakapaya. Bareko pakapaya. Bareko pakapaya. Rakataya bondo bakiza. Jaki kaponda. Jaki kaponda. Jaki kaponda. Jaki kaponda. Jaki kaponda. Oh, thank you, Lord Jesus. Oh, misaotra Tompo Jesosy. Thank you, Holy Spirit. Misaotra Fanahy Masina. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. All things are yours. Anao ny zavatra rehetra. He said to us, "Go and preach the gospel to every creature." Hoy izy amintsika hoe mandehana torio ny filazantsara amin'ny zavaboary rehetra. Every creature. Amin'ny zavaboary rehetra. He's not just talking about men, people. Tsy miresaka olona fotsiny izy. He's talking about everything. Fa amin'ny zavaboary rehetra. He's talking about everything. Ny zavatra rehetra na The things around you. Zavatra rehetra manodidina anao. The things around you. Ireo zavatra rehetra manodidina anao afaka itorianao ny filazantsara. Your clothes. Ny akanjonao. The things that you use. Ireo zavatra ampiasainao. The things that you touch, the things that you interact with. Ireo zavatra izay kasihan'ny tananao, ireo zavatra izay misy mifandray aminao. He says all of creation is waiting for the manifestations of the sons of God. Hoy izy hoe ny zavatra rehetra dia miandry fatratra ny fanehoana ny zanak'Andriamanitra. It's crying to be released from the hands of the wicked so that it can come to you. Mitaraina fatratra izy mba ho avotsotra eny an-tanan'ny ratsy fanahy fa miandry anao. This morning, Amin'izao maraina izao. I call forth good things for you. Miantso ny zavatra tsara rehetra ho anao. I call forth good things for you. Miantso ny zavatra tsara rehetra ho anao. The grace of God that bringeth salvation is manifested to all. Le fahasoavan'Andriamanitra izay nitondra famonjena dia miseho eo amin'ny fiainanao. This grace of God brings to you the good things of life. Izay fahasoavana izay no mitondra ho anao ireo zavatra tsara. Today, in the name of Jesus. Anio ihany amin'ny anaran'i Surely Jesosy. Goodness and mercy shall follow you all the days of your life. Ny famindrampony sy ny fahasoavany dia manaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao. Favor is yours today. Amin'ity androany ity dia anao ny Peace is fahitana. Yours today. Amin'ity androany ity dia anao ny zavatra. Victory is yours today. Ny fiadanana dia anao ny In the name of our Lord Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. When men say there's a casting down, you will say there's a lifting up. Ary raha misy olona mietry dia ataonao hoe misandrata. Yes, in the name of our Lord Eny, Jesus. amin'ny You are anaran'i protected and preserved. Voaro ianao ary arovana. Thanks be unto God that leads us in the victory parade. Ny fandresena dia anao zany. Thank you, Lord Misaotra Jesus. Tompo Jesosy. Marakabarakashaya. Rekashanda Ro marakatila gabraka ponda barabasaya. Roshata baka ponda gila gabraka ponda. Makabarabasaya. Oh, hallelujah. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Your day is blessed. Voatahy ny andronao. Your week is blessed. Ny herinandronao dia voatahy. The works of your hands, they are blessed. Ny asan'ny tananao ihany koa dia tahiana. Whatever you do is blessed. Ka n'inon'inona ho ataonao dia tahiana You're izany. Walking and living in the blessing. Mandeha amin'ny fitahiana ianao. Because you are the seed of Abraham. Satria ianao ilay taranak'i Abrahama. It's a great day for you today. Andro goavana ho anao ty andro androany ty. Go out with joy, with peace, with Mandehana gladness. Amin'ny fifaliana sy ny fiadanana. From time to time, you lift your hands towards heaven. You say, "I'm blessed." Mety I'm misy fotoana blessed, ianao I'm afaka blessed, manao I'm asandratra ny blessed. tananao dia sady manambara ianao hoe voatahy za dia olona voatahy za dia olona voatahy sady asandratra ny tananao. There might be difficult, there might be challenges, but don't change your confession. You keep saying the same thing. Na dia mandalo fanamby ary ianao na dia mandalo zavatra sarotra ary ianao aza ovaina mihitsy ny fanekem-pinoana fanekem-pinoanao ambarao foana fa ianao dia olona voatahy. You keep saying, "I'm blessed." Fiadanana dia miaraka aminao. I'm blessed. Ambarao fa I'm voatahy. blessed. Voatahy. I'm blessed. I'm Voatahy. blessed. I'm Za blessed. dia I'm blessed. voatahy. I'm Za blessed. dia olona voatahy. Alleluia. Yeah. Zay foana no Refuse to ambaranao. be brought down with the challenges of this life. Aza manaiky hiondrika amin'io fanamby zay fanambin'ny fiainana io. Hallelujah. Alleluia. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. What a wonderful time we had in prayer, making confessions and declarations from the Word of God. Haka fotoantsika hanononana fitahiana sy hanambarana tenin'Andriamanitra ho an'ny andro. Until we meet next time, keep living in an atmosphere of miracles. Dia efa naka fotoantsika nanonana teny a sy fitahiana ho an'ny andronao a dia mandra-pihaonantsika manaraka dia tehirizo a ny atmosfera iainanao anatin'ny atmosfera fahagagana. Hallelujah. Mitoera ao anatin'ny atmosfera fahagagana mandrakariva. Hallelujah. Alleluia. God bless you. Tahian'Andriamanitra ianao tompoko. Ianao ilay Tompo mpamaly vavaka. Ianao ilay Tompo tsy mandao ahy. Ilay mihaino ahy rehefa miantso aho. Tompon'ny zavatra rehetra ianao. Ilay izy tsy izay tiako ianao. Ilay talohany io ary ho avy indray. You're the answer to life.